Atolotry ny Radio Plus ho anareo. Ferdinand sy Maka. Tantara mitohy, nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison, Sitraka Lovarilala, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Romy Harimanana sy Laingo Andrea. Nandray feo sy nanatontosa, i Haja Randria. Andro fahatelo. Ary nankaiza ary maka teo mbola tsy tonga foana e? Le iny koa nge midonendrinendrina be izany e! Tssy! Zao laza voatery mijanona ela be ato aho. Raha ny sitrapoko aloha dia najanoko tany mihitsy lery e! Raliva no tsy mety fa hoe misy ilaina azy ihany hono fa sady maranitra hono no mahay mamitaka tsara. Sady raha tsy diso aho ohatry ny lasa naman'le garde raha iny izy an! Ssss! Ka mazava ange izany ny tian-dry Liva hatongavana e! Zahay miasa dia i Maka mampiresaka. Tena mety indray raha izany ka! Ary aleo amin'izay le ty hanarina tsara fa sao dia hanondrana eo indray rehefa raikitra ny ady. Sady ty efa tamin'ity. Jere nge, mandeha eo avy dia mila mitsaitsaika be ohatran'ireny inona ireny. Mora maka a! Maka a! Haingana lesy fa tsy hilalao nge ny atao eto e! Ssss! Medameda be mandreraka tsy. Haingana a! Radio Plus. Ary tena tsy tao an-tsaiko mihitsy hoe izao ilay zavatra ketrehin'izy mitsam a! Tena fanina tanteraka mihitsy aho hoe inona no nilana an'iny zavatra tamin'ny sachet iny. Hay kay nisy tsofa kely tao anatiny tao. Gaga ihany nge za hoe maninona an'izany nasaina naka an'ilay izy e. Ka inona moa izany fa tsy mety tsara amiko izao ketrika zalahy izao e. Atao izay handidiana an'ity haingana dia tafavoaka ato indray elah ry maka. Dia hiriorio sy hikarenjy any ivelany any indray. Ary aleo tohizana aloha ity fa efa mba lasa lavitra ihany izy izany. Maka! A! Hay ve elah e! Le ity koa izany manaitra tsy. Ka tsy maintsy tairiko elah fa misy garde tam iny e! Aiza lty? Dia ahoana ny atao? Ka midina teo haingana lah dia asitriho atsy ambany kidoro atsy iny. Hay, andraso ary fa. Haingana lesy fa aza ilaozan'lah mihanahana eo ah! Fa tamy maka aty ho ange hoa ry vorondolo e! Eny e, efa midina ah! Ka nanahoana izy tao? Efa mba lasa lavitra ihany ve lahy teo e? Efa tena lavitra ka! Kely sisa tsy ho tapaka tanteraka le raha eo. Efa tokony ho lasa tanteraka ary ange fa nisy an'le vorondolo teo e! Ssss! Mangina aloha fa misy tany manantona ity. Mandehana haingana aloha ialahy mody miankina etsy. Fa inona no tangoronan'ny lisany eo e? Miketrika zavatra ratsy indray. A? Aa ka! Mba maka ny anjara masoandro anay fotsiny izay Rasefo a! Eto mba misy hafanana kely dia. Tsy mila mahita an'i Lisa mitambatambatra eto mihitsy aho. Lasa! Ery ampita ery ny ray! Haingana! Eny tompoko! Voaray Rasefo a! Ssss! Tsy afaka mba miresaka kely mihitsy koa amin'ilay fatim-borondolo itony. Sady mivandravandra sy mitreritrerina ohatran'ireny alika rombotra ireny. Eny e! Aleo aloha mody mandefitra sao dia tsikaritry ry zalahy manao zavatra hafa ka hiteraka olana eo indray. Soa ary fa za no notreromina ery teo fa tsy le nandra be itsy ka. Aleo rangaha arahana aloha izay teneniny a! Andro vitsy sisa isaina dia tsy maintsy afaka amin'ity zioga mampijaly loatra ity. Ohatry ny hitako sahady izay telo mirahalahy miara-mifandom-bera rehefa tafavoaka eto. Ary tsy misy miverina eto intsony mandrakizay. Ataoko afo nandoro ny lambako ity. maintsy vita ny anaran'ity e! Efa reto roa reto sisa ve dia tsy ho vita mandra-parain'ny andro? Tsy maintsy tafavoaka rahampitso eto mantsy fa hisy fety atao hono atsy an-tokotany be. Ho variana soamatsara any ny vorondolo rehetra fa le akaman-dRamaka iny hono ny tour de garde tsy miala eto amin'ny varavarana etsy. Lery mampiresaka dia izay roalahy manararaotra mivoaka voalohany e! Kely sisa dia hiriaria eran'ny tanàna indray izany tsika ko! Hum, zay. Tapaka indray aloha izay ny fahantelony. Reto roa reto sisa no tsofaina miadana dia tonona ny vatana io e! Soa aloha fa mba mazaka tsara kosa ity tsofa kely ity fa mba tsy tapaka a! Radio Plus. Ary aleo fonosina tsara ihany ity soa haneno mafy eo ka hisy hatsikaritra. Oay leity e! Ohatry ny misy vorondolo manantona izany. Sa ve ny sofiko no marenindrenina? Hum. Tena feo kiraro mandalo ato ambadika ato mihitsy izany. Dia maninona no tsy mi-signale anah mihitsy ry Maka na ry Liva kely e? Hum. Aza hita ka resto ireo indray le vendrana ireny. Aleo aloha miala dia manepoka atsy ambadika atsy fa tsy ho raisim-potsiny eto. Fa lisany ve lty adala? Sa ny hitifiran'ny vorondolo anah no tena tanjon'ny lisany? Fa tsy izany kosa ra Ferdinand a! Zay roalahy ary nge tsy tonga saina mihitsy hoe mbola hisy mpanao ronde handalo ihany e! Efa tamin'ny 12 sasany alina ange ily ity e! Ka na tamin'ny telo maraina aza e! Ny torimason'ny lisany no tonga aloha nefa mba samy mifanome toky zao tsika hoe ny roa miambina dia ny iray manatsofa. Tssy! Zao tsy vita hatramin'ny farany le asa tokony nataoko. Ary maninona raha tohizana zao ka? Mbola malalaka tsara ange ny fotoana e! Elah ve mitapy e! Aiza ny anatsofahan'ny lany io amin'izao andro efa maraina izao? Atao ohatr'ireny fanaovana azy ireny ihany ko! Mbola manana adiny telo any nge tsika vao ho tonga any amin'ny valo e! Mahavita izay vitany izay aloha! Sady le garde akamako no miasa eo androany. Hay marina moa! Ka lery raha mbola tsy tongako. Mbola le be voamaso mivandravandra mampatahotra be iny eo. Aa, vao teo izy no tonga e! Efa manao passation ao ry zalahy. Humm. Mety ho marina ihany nenlah. Mandehana ary teneno Liva kely e. Asaivo miandry ery amin'ny varavarana ery lery dia elah mandeha mampiresaka an'ilay vorondolo. Ataovy izay handehanany lavitra ery akaikin'ny vavahady ery mihitsy a. Humm. Azon'lah ve aloha izany e? Ohatry ny lohan'lah fotsiny ahetsiketsik'elah eo. Azoko tsara ka. Tonga dia atombohy ary fa vetivety aho e. Natolotry ny Radio Plus ho anareo teo. Ferdinand sy Maka. Tantara mitohy, nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison, Sitraka Lovarilala, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Romy Harimanana sy Laingo Andrea. Nandray feo sy nanatontosa, i Haja Randria. Rahampitso ny tohiny.